Renabila avec tokan'olo. Madame le secrétaire. Vonona, chef. Vonona amin'ino? Vonona ho maty noho ny tanindrazana ary aza mivazavazanay vehivavy a, fa za mihitsy no hitady any colonel Patrick ary raha tratrako izy a, de tapahako am'ity ny taboriny. Mazava aminazy zany, colonel Patrick. Mazava aminazy zany. Aza tratra ny secrétaire lahy. Rava ny momba ny taborilazy. Mazava aminazy zany a. Ary mitady an'lahy mihitsy ny soldat-nay amin'izao fotoana zao, fa raha tratra lahy, rava taboriny lahy. Ary alahy, colonel, déserteur lahy. Nitsoaka anaty manala baraka ny tanindrazana, ny firenena. Za ve lahy mba manamboninahitra miaramila nefa lahy zao nitsoaka? Fantatra ane lesy e. Fa lahy avy saika napoaka bomba, saika napoaka cocktail molotov, saika apoaka ny lahy teny 67 hectares, ary anagnanay ny vidéo momba an'izany a. Ary alahy divorce ny vadiny lahy lahy, nefa vehivavy ampialasona zany, nefa de nariany lahy sy ny karakaranahy vady aman-dranaky lahy nariany lahy. Tsy aleo ve lesy mba menahy ny vadiny lahy me ho any lesy iny mba ampirafesiko amy secrétaire e? Tsy inona koa zany. Raha rehefa tsy mahavelom-bady, alaiko iny e, alaiko iny laza zao lasa manaraka ny madame Fenosoa any am-ponja am'le fanodikodinana an'le vola 40 milliards iny, ary tetsy lahy amin'iny a, masiaka be, ary zany mahabe vavabe any anaty Facebook ato miaro an'iny vehivavy iny, sa nentiny lantsoka iny vola be 40 milliards iny bety e. Lahy colonel Sarimbavy, alahy ajanony ny menace ataony lahy ireo ray aman-dreninay eto amin'ny firenena. Ajanony lesy, ajanony lahy colonel Sarimbavy ty PD, sady lahy colonel dokotera mpangala tsy taovy lahy, sady alahy an raha te hifampitana de mitongava aty Madagasikara lesy, fa tsika hifampitana tsika sy anao, hifampitifitsy tsika, fa efa mitady an'lahy ny miaramilako am'izao fotoana zao a. Aza tratra anay ana fa rava taborinahy, endasiny hatramitramala misy taborinahy raha tratra anay ana lahy kely miamenasy herinandro herinandro lahy oaky lesy zany e, sarimbavy.